Anio alakamisy faha-roapolo ny volana febroary taona 2024. Evanjely masina nosoratan'i Masinda Marka nalaina tao amin'ny toko fahavalo andininy fahafito amby roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby telopolo. Ianao no Kristy, tsy maintsy hijaly mafy ny zanak'olona. Tamin'izany andro izany, i Jesosy ny mpianany nakany amin'ny vohitra manodidina ny Sezarian'i Filipo, ary teny an-dalana dia nanontany ny mpianany izy nanao hoe: ataon'ny olona ho iza moa aho? Ary ireo namaly azy nanao hoe: i Joany Batista hoy ny sasany, i Elia hoy ny sasany, ary anankiray amin'ny mpaminany hoy kosa ny sasany. Hoy izy tamin'izy ireo: fa ianareo kosa manao ahy ho iza? Dia namaly Piera ka nanao taminy hoe: ianao no Kristy. Ary norarany mafy izy ireo mba tsy hilazalaza azy na amin'iza na amin'iza. Tamin'izay nambarany tamin'izy ireo fa ny zanak'olona dia tsy maintsy hijaly mafy sy hatosiky ny olona mba amin'ny lohandohan'ny mpisorona sy ny mpanorandalàna ary hovonoina, fa hitsangana indray raha afaka ateloana. Sady nataony mazava tsara no filaza izany. Dia nentin'ny Piera ny tanila izy ka noteneniny mafy, fa niodina nijery ny mpianany izy ary niteny mafy an'i Piera hoe: miala amiko ry Satana, satria tsy mihevitra araka an'Andriamanitra ianao fa araka ny olombelona. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derany eo anao ry Kristy.